de la consommation quotidienne de l'être humain proviennent les déchets. Dans les grandes villes, leur gestion est devenue problématique, d'autant plus que de plus en plus de produits utilisés et consommés au quotidien ont une date de péremption et un package standard, comme les bidons ou les sachets en plastique. Que faire alors de nos déchets? Maneran-tany misy standard zany a, miezaka manao standard ohatra hoe barikana goudron, barikana daba menaka mavango, reny zany resaka standard. Dia ireo misy production foana reo, misy production foana dia atao ahoana reo lasa fako dia avy amin'ireo no entina anamboarana zavatra anankiray ilaina ao anatina fiarahamonina. Pour revaloriser ces déchets, Donevi et Ernesto Rosa ont imaginé le concept de mine urbaine. Il s'agit avant tout de changer notre point de vue sur les ordures pour concevoir nos décharges non pas comme des dépotoirs mais plutôt comme des sources de matières premières. Il y a aussi le concept de biogaz qui regroupe les déchets naturels. Biogaz qui peut être mis en valeur avec, entre autres, des techniques de compostage pour obtenir des engrais. Couplée à la permaculture, elle permet de fertiliser la terre à moindre coût. Fako dia atao hoe mine urbaine, zany hoe misy ireo fako mécanique avy amin'ny alalan'le obsolescence programmée, zany hoe nataon'ny ingénieur mihitsy hoe zao ihany ny feim-potoana fiainan'ity machine ity na ity zavatra ity dia maty izy dia mamboatra vaovao indray dia reny fakony ireny zany atao hoe mine urbaine. Dia ankilany le fako tena fako hita ataontsika hoe biomasse dia ireo indray koa misy processus andehanany afaka entina mitondra atao hoe mitondra fiainana ho an'le zavamaniry avy amin'ny alalan'ny recyclage ihany koa. Dia misy ny zezika kankana no tena miasa be dia be dia technique na permaculture. Ce système favorise de manière simple une osmose entre les hommes, leur mode de consommation et leur environnement. Une débrouillardise ADGAS qui permet de trouver à proximité tout ce dont on a besoin. Zany hoe ao anatina tanàna anankiray zany sady misy olombelona, misy zavaboary, misy asa tanana kanefa le zavatra verivery eny no karakarain'ireo ho lasa zavatra fiainana anankiray dia anana fiainana anankiray, anana fomba fiainana sy fomba fisainana anankiray koa zany hoe zay zavatra ilaina zany dia manodididinao ihany dia hita le zavatra ary. Pour Tana Design Week 2023, avec le cubain Ernesto Rosa, Donevi a réalisé un prototype de ce système dénommé ADGAS Erikibili. Ato moa zany zao dia ahitantsika le côté organique, zany hoe zavatra organique. Dia ny standard eto dia ny bidon, hoe atao ahoana zany bidon jaune zany. Dia nentiko nampiseho cycle anankiray hoe misy tany dia misy fako dia misy kakana, le kakana digesteur dia avy eo izy mamoaka n'ity zezika kakana ity zay ampiasaina indray rehefa avy eo zezika kakana iray dia tany telo dia ireo no manome letero dia ray volana zany ny cyclan'ireo. Le résultat est un écosystème végétal où 3 espèces cohabitent. Une petite merveille de productivité, mais très simple. Manana akondro eny ambony dia nefa manana ovy ala ao ambany ary ny antenantenany misy zavatra hafa ihany koa, zany hoe ao anatin'ny ray metatra carré zany ianao dia mahazo zavatra ny ambanin'ny tany, mahazo zavatra ny ambony, mahazo zavatra be dia be zany. Zay zany le technique ny hoe zavatra exponentielle.